Coucou daholo. Manao live kely eto aloha. Manaonao live kely eto fa avy nihazakazaka. Dia tsisy atao. Hitanareo ny réseau an'ity telefaoniko ity, tsy haiko anareo izay mampiasa Free a. Fa ity telefo ity réseau anankiray ity a, dia réseau any ambanivohitra France ny ity réseau ity, fa tena hoe misy fotoana izy eo amin'ny ville dia tsy mahazo réseau. Ka satria manko ny abonnement-ko aty a, tsy mbola nisy nihoatra ny 10 € zany. Ohatra hoe misy offre zao, ohatra ny opérateur anankiray dia miteny izy hoe 10 € aloha mandritra ny herintaona, dia avy eo izy afaka herintaona dia mivadika. Dia miova opérateur isan-taona zany amin'izay mba 10 €. Dia ny farany nanomboka tany amin'ny Free a, nanomboka tany amin'ny Bouygues, nivadika Crédit Mutuel, nivadika izay 10 € rehetrarehetra, dia zao zany aty amin'ny Free aty. Dia tsisy réseau mihitsy ilay izy eo amin'ny ville ianao dia tsy mahazo réseau fa mila miankaso. Coucou daholo. Tsisy n'inona ambara fa mba manao live kely fotsiny fa ela be aho tsy manao live kely. Dia tena mbola mazava be an'izany aty aminay, masoandro mody moa aty koa feno fahasoavan'ny Tompo be, fa ny fahasoavan'ny Tompo any aminareo aloha nareo miady ao amin'ny fiangonana ao, dia naleon'ny Tompo naka aty aminay aty. Coucou daholo. Hitanareo ny tavin'ny kiboko mbola io tsara mihitsy izy io. Coucou. Inona vaovao anareo? Za tsisy vaovao, tsisy n'inona, tsisy sujet n'inona ity, fa juste hoe manao live fotsiny ahako. Manao live kely fotsiny ahako. Marie Omega Jésus Symphonie, mbola mazava be any aminareo. Eh, aty masoandro matoa nareo, le soleil se lève à l'est et se couche en France. Aty aminay izy no matory. Ahoana koa moa zany maha-possible an'le hoe misy zavatra tsy azoko kely tokoa zany e? Le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Rehefa maraina nefa ny andro a, miverina any amin'ny est izy. Zany hoe nandritry ny alina zany a, de nilozany nandehandeha na niverina nankany amin'ny est izy, sa ahoana zany no niverina nitapoka nankany amin'ny est? Tsy matory raha tsy mahazo ny valin'izay fanontaniana izay. Coucou daholo. Coucou Jessie malala ny foko. Io Jessie io izay mpinamana efa ela be, fa alohan'ny nampinamana anay dia mifamono izay aloha. Mifamono tena le fahavalo le miantso mampitangorona olo reny zay aloha. Nga lasa Free ratsy be ne zany. Lasa Free ako io ny 10 €. Tsy mandoa abonnement mihoatra ny 10 € zany aho aty. De rehefa vita ny herintaona, satria vita ny herintaona de miakatra ilay izy, de vao hitady indray aho zao hoe hivadika inona indray aho zao amin'ny herintaona. Inona ary ty akanjonao ty ry zazavavin'ny Tompo? Mbola repos kely aloha ny maha zazavavin'ny Tompo anao fa mbola mikotrana. Tadiavinareo hanao inona akanjon'ny dekona hihazakazaka? Tadiavinareo hanao akanjon'ny dekona nga hihazakazaka? Ianto fa mamanay lasa manontany vaovao hoe aiza indray ilay manonga hatramin'ny nisian'ny vidéo hoe any lavatay ny harena an-kibon'ny tany. Tena mampime amin'ilay izy ne, dia taloha zany nieritreritra zany ianao hoe le olona le mbola le tsy vaky vato nono ireny zany mijery ilay vidéo le mba le olona miala sakana kely sy le olona hoe voadodona am-pitiavana ireny. Efa misy olona efa olona tena efa matoy, tena efa manakaiky ménopause mijery ny vidéo ako ato. Dia variana fotsiny aho, misy fotoana vidéo ataoko tsy tadidiko akory, dia le olona mampatsiahy anahy eny an-dalana eny hoe ary ahoana le vidéo anao le anina iny e? Ahoana iny e? Coucou. Misy zavatra teneniko anareo kely zany a. Misy zavatra teneniko anareo kely zany a. Tsy hanao resaka politika be aloha ako rehefa manao live eto satria tsy ampy amin'izay intsony ny fotoana eto. Misy zay angamba no ataoko sujet. Hitanareo a, misy olona matetika manoratra amiko a, dia matetika le manontany ireny hoe amin'ny fijerena resaka fitiavana, ara-pitiavana zany. Ho anareo vehivavy a, ty tena misy secret teneniko anareo. Rehefa ohatra hoe anareo zao hoe ampijalian'le bandy, sady tsy valiany ny message, ohatrany hoe mangataka fitiavana be, ohatrany hoe iangaviana be zany io bandy io zany miresaka aminareo a, ampifilafilainy be nareo a. Ny solution a. Rehefa avy misaraka ty, tena efficace, tena 100% efficace. Vo avy misaraka nareo a, tsy mila manisy story, tsy mila manisy tenin'Andriamanitra, tsy mila manisy motivational quotes. Vo may nareo fantatra be hoe voadona ampitiavana be nareo aminy. Tsy mbola mila manapaka volo. Matetika manko ny olona, rehefa voadona ampitiavana izy, de manomboka manapaka volo izy a, de miova fomba fiakanjo izy a, de makany amin'ny salle de sport izy a, de asehony mihitsy hoe miova. Aza atao hitany akory hoe nisy zavatra niova, to de hoe tsy miresaka fotsiny, bloqueo a, tsy asiana story, tsy atao tsapany, tsisy nina tsapany le bandy, satria manko zay zany a mitouche an'ny ego an'le bandy. Satria zany za misy manontany hoe ahoana hono ny ataoko, fa za hono ohatry ny olona tsy mbola voadona am-pitiavana zany. Za matetika ny tena mandona raha-pitiavana, fa za tsy de mbola voadona matetika. Fa hitanareo solution a, rehefa tena hoe tena rehefa tonga am'le fotoana hoe misaraka iny a, de tonga de bloqueo a, aza asiana resaka tsony a, aza asiana story tsony a, aza atao hitany kory hoe malahelo a, fa iny ny tena tsy zakany. Fa rehefa mbola ianao zay mbola le mipitrapitra kely mampalahelo, le ohatra mba sisasisan'olona, fatipatin'olona kely reny amin'iny izy mibotsibotsina be hoe es mbola na mbola miverina am'izao ary ako a, tonga de afaka alaiko io sipa io. Raha am'izao a manao comeback tapoka, tonga de afaka alaiko io. Fa rehefa re avy misaraka iny nareo a, tonga de aza asiana resaka tsony, retireo, bloqueo, tsisy ininy, tsisy resaka, tsisy hoe raha mbola miteny izy hoe andao hifanazava, tsy asiana fanazavana tso, fa to de vita, to de mokondoha be io eto. Raha mokondoha io, antanio anaivo kely zany hoe justice zany, raha tsy hainareo ny dinga zany justice zany, to de dododododo hoe tsisy anina, to de entina mokondoha be fotsiny io. Matetika manko be dia be ny tanora ato amina matetika les Malgaches parlent français aussi. Alors Abderrahman, alors que vous avez d'autres langues parlées, j'aimerais savoir quelle est votre langue officielle. C'est le malgache, mais on nous force à parler le français, on veut pas parler le français. C'est la colonisation qui a fait que là maintenant, aujourd'hui, si on parle mal le français, on nous insulte. Mais on veut pas, on veut pas. Mais c'est le malgache. Déjà, on n'arrive pas à gérer le malgache, on n'arrive pas à maîtriser le malgache. Il faut aussi apprendre le français avec le, la, les. On peut plus, on n'en peut plus. Ohatrany milay be zany français ako zany hoe tay be toto hoe daly fa be deux be zany. De zay ho anareo rehetrarehetra, solution ako ty a, raha mbola tsy voadona raha-pitiavana nareo zao a, de capture fotsiny ty a, de tadio rehefa tonga ny fotoana hoe voadona raha-pitiavana, tonga am'le fotoana fisarahana nareo. Rehefa le misaraka iny nareo a, tsy mitalao fitiavana. Rehefa misaraka de misaraka, tsisy hoe ka zay 7 taona niaraka, ka zay 8 taona niaraka, zay nanao médecine tsy nivoaka dokotera. Misy olona nanao médecine ary a bac+12 a, manao épicerie izy zao, miandra le société hosokafana izy zao, miandra le entreprise, le industrie hosokafana izy zao. Fa tsisy hoe rehefa niaraka 7 taona de midika zay zany hoe ah, mampalahelo le fotoana very, mampalahelo le zao. Rehefa tsy mety de tsy mety, aza forcena ny fitiavana, tsy forcena ary ny olona tsy forcena ity anao. Fa rehefa tsy tia de to de tapero. Amin'ny voalohany aloha izy sarotra be a, mety hoe degany be. De zao koa, aza jerena ny message, tonga de efa fao daholo ny message, fa fao daholo ny sary, aza asiana souvenir, tonga de entina mokondoha be io, fa tsy lalalaovina. Fa ny fiainana zao efa sarotra be, 2022 zao efa sarotra be ny fiainana, mbola efa hiditra amin'ny 2023 tsika zao, tsy haintsony hoe ty ve le année atsika sa le mbola amin'ny 2023. Aza miasa saina resaka fitiavana zany, entina mokondoha io. Na zany ianao entina, na ianao zany entinao amokondoha io, na mokondoha indray mitilefika, de avy eo ianao resy eo, de avy eo ianao mamono tena eo. Mipozim-boalavo zao efa lafo be, sady amin'io zao a, taloha zao mba misy ohatra hoe afaka mba mifampozipozina namany reny, ohatra hoe le mpinamany reny, de afaka mba mifanozonozona kely manisy pozipozim-boalavo. Lafo be le pozim-boalavo am'izao, mbola budget hafa koa zany hamono tena zany am'izao. Fa zay ny teneniko, rehefa tonga am'izay fotoana zay nareo hoe tena hoe tsy anina, de tsy asiana, tsy manao story mampalahelo, maka sary normal, tsy mila asiana hoe never give up e, life goes on e, un de perdu de 10 de retrouvé. Zay zao very ray ny 10 zao mbola tsy hitanay hatramin'izao hoe lasa aiza, fa tsy problème zany. Fa rehefa le tonga am'le fotoana misaraka iny a, tsy asiana sentiment, tsy atao fantatry le bandy mihitsy hoe maharary anao nge le izy na hoe tsy marary, fa entina mokondoha, to de tsy asiana resaka, bloqué eo, ovainy numéro. Raha ohatra ka hoe afaka herinandro izy de mitady hoe andao ary fa hiresaka indray tsika, fa le raison antony isarahana, nefa tena hoe raison tena antony isarahana, de afaka herinandro izy zany manambitamby anao indray hoe ah, tsy zany fa ohatr'izao, fa andao indray mbola hiresaka. Calcule ohatrany tsy misy, calcule ohatrany tsy misy. Fa ny tena tsy zakary zareo manko zay zavatra zay. Na ho amin'ny bandy koa ary zany e, na ho amin'ny bandy koa ary zany, satria tsy ny bandy ihany, tsy ny sipa ihany kay moa voadona am-pitiavana, fa ny bandy koa rehefa voadona am-pitiavana mampalahelo. To de mihaino hirany Wada sy Ongoza be ry zareo rehefa voadona am-pitiavana. Fa na ny bandy koa zao rehefa voadona am-pitiavana, ny sipa koa tsy mahazaka an'izany hoe tsy asiana resaka zany ataony ohatrany hoe to de io 7 taona niarahanao io to de tsisy trace intsony, vita. Nenay sy mamanay ary atao partage écran rehefa mijery vidéo an'i Vanessa Manonga, de miara-mijery. De hanokatra fitaizana be antitra ako, de manisy animation mety tokoa zany a, ary metimety misy be antitra firy ao aminareo ao de hananiko. Tany sao aloha le industrie efa ny tany saiko anareo reny a, misy industrie nanao artémisia, industrie, association des comptes anonymes et fake iny zany le na izy zay angambany a, i dadany Jemima angamba izy zay no gérant na tsy tadidiko tsara. Misy association de karatéka zay itarihany Raivina olo Naivra Olodainga, de misy arakaraky ny diplôme anareo zany e, misy hatramin'ny diplôme farany ambony ka hatramin'ny diplôme farany ambany, fa anjaranareo misafidy le izy koa aloha zany. Tsika tsy tokony hoe miandry tolorana fa efa reny ny entreprise reny, efa reny ny anina, de tonga de manantony tsika, fa tsy miandry indray hoe ry zareo ny andondona any amintsika nga le izy eo antaraiso tsy eo antaraiso le izy. Raha eo antaraiso le izy, de ry zareo no tonga any an-tranontsika ody eo anareo, sao de hitady asa, fa efa reny navoakany reny hoe mitady mpiasa zareo, de manantona reny anao. Misy mpanao yaourt tam'le izy, misy mpanao petakofehy le izy, misy mpanodina fromage, misy quincaillerie, misy be dia be mihitsy le izy, fa tsika mihitsy ny tsy manokatra amin'ny masom-panahintsika. Ndrindra nga raha mirotsaka filoham-pirenena tonga de lany a, tianareo hikorotana ambony ambany nga io firenena io? Tonga de avadiko toboggan be io avy eny, hitanareo re totohatra 416 iny, avadiko toboggan iny, to de choc, de any amin'ny farany ambany any a, tonga de feno le boule boule kely reny. Zany zao no tena hoe projet ako amin'io firenena io. De io piscine eo amin'io ranon'Anosy io a, avadika ronono, atao Magro zany io. Kokoa za aza atao lava be fa zay tsisy méga, za nga no miantoka ny fahantranareo, fa zay fotsiny, tsisy irinona ako, fa tsisy irinona, fa lasa namorona sujet tapoka teo ary hono ny zahako zany betsaka kizany ey hoe misy mila ary misy mila kaloha anao défilé ke. Aloha daholo misy mily nareo a nahita ny forme graviko teo, ka ahoana ny fihetsem-ponareo taorian'ny fahitana ny forme graviko? Mbola ho asiana confinement sa mba avereo aloha izy atory ry ty andinika hoe iza le orinasa 107 ny tsara anaterana CV a, sa moa tsy mila manatitra CV ntsony le izy fa voaray le izy zany a? Le société zany areo zany tonga de tonga eo, de tsisy hoe "on vous contactera" zany iny. Rehefa miteny iny zany izy hoe "on vous contactera", tonga de miteny nareo hoe zao a contactena, fa le frais hoe fa 800 hoe ny tongako taty, 800 fa fois quatre hoe ny tongako taty, ko contacte tena ahoana, fa tonga de omeo valiny zao hoe raikitra sa tsy raikitra le asa, fa tsy hivezivezy eto akory. Tonga de angatahanareo eo eo zany mivalina izy hoe poinsa sa tsy poinsa, fa zay hoe aza asiana suspense be hoe le izy, de zay. Coucou kanto, mba vakio le coms io fa vakiko efa hoe mba avelao aloha, efa voavaky oay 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 aka aloha midina aty ambany aty a. Tena efa nihena be sahady ve? Mbola tsy nihena be a, fa mbola ao tsara mihitsy le kibo tanareo io reny izy reny. Fa nareo a, aza mijery ny, aza variana mino izay zavatra avoakan'ny Instagram, fa amin'ny Instagram ny olona tsara forme be daholo, amin'ny Instagram ny olona manam-bola sy manan-karena be daholo, amin'ny Instagram ny olona tsisy tsatsakoatra, fa amin'ny tena izy reny rehefa mihaona eny an-dalana tsika tsy mifankafantatra akory hoe iza moa ty, iza moa ty, iza moa ty. Fa aza mino ny zavatra asehon'ny olona any amin'ny Instagram nareo. Zay raha fa tsy zay, fa tsisy ninona ambara fa manao live fotsiny ako, fa andeha hitohizako aloha ny mitaingina bisikletako. Za ozy izy sarobidy tokony andefasanao vola betsabetsaka, fa efa ela ihany zany ny asa nanao super fan tato. Qui t'a envoyé? Qui t'a envoyé? Tsika zao mbola miara mifampitady amin'ny vola. Le vola zany hoe tadiavinao maraina atoandro hariva, de hoe tsisy ny volako. Nga moa vola tsy vita amin'ny taratasy? Ka manina moa raha tsy mamboatra vola daholo fotsiny io de vita? Fa manina ntsika ny rebirebena mitady an'io vola io? Fa ny taratasy nga ny tsisy? Inona marina moa zany tsy hanaovana vola be dia be? Zay zany tena tsy azoko mihitsiny. Manina anareo ny sakafon-janako? Aza sokirina lavitra be any le sakafon-janako. Aty aminay ozy izy 900 ny frais, 7 kilomètre tsisy ambotaka. Imagineo zany hoe efa mandoa 900 zany nareo, 900 aller, 900 retour, de ozy izy indray le recruteur hoe on vous contactera. Tonga de dinainao ny tontondro zao aho hoe mila valiny. Contactera, contactera inona? Na tonga de misy le asa na tsisy le asa, fa inona mbola hoe andinihanao amin'ny trano efitra, amin'ny efitra mangina? Maninona mbola andinika inona nga nareo? Aza mitsongoloka fa lasa any amin'ny sakafon-jaza foana amin'ny masonay. Soyez délivré au nom de Jésus. Aoka nareo ho afahana amin'ny fanahy fijangajangana, amin'ny fanahy Jezabela, ny fanahy manintona any amin'ny firaisana ara-nofo. Miala! Fandravandra le olona be, miala ny fanahy mitarika anao any amin'ny firaisana ara-nofo. Mbola vao noho ny tapany fotsiny hitanao de efa firaisana ara-nofo ny ao an-tsainao. Misy fanahy Jezabela ao anatin'ny fonao ao, mibahana mameno ny fonao sy fanahinao ao. Misy fanahy Jezabela ao, fa tsy hoe satria ianao a gejain'ny fanahy Jezabela de ny olona zany lasa hoe tokony hoe hiakanjo arakaraky ny fisian'ny fanahy sy tsy fisian'ny fanahy ao anatin'ny masonao sy ny fonao. Tsisy an'izany. Aoka ianao ho afaka amin'io fanahy vetaveta mameno ny fonao sy ny sainao io. Rahoviana aky ny resaka tatouage sy ny resaka piercing sy ny fivavahana? Tsy azoko. Hanao resaka tatouage sy piercing ve tsika amin'ny manaraka? Sa inona le tianareo tenenina amin'ny resaka tatouage sy piercing? Hiandry kely a! Mitady hirodana anie le nono e, ka na mirodana ary io tsy lasanao. Na mirodana ary io tsy azo an'io ianao. Sakafon-janako. Hoy any amin'ilay sakafon-jaza daholo ny problème an'ny olona. Ça va? Ça va tsara daholo nareo? Zay fa mampamangy daholo. Za zany io tsy afaka manao vidéo matetika satria koa amin'izao aho zao mirava amin'ny 11 alina foana vao tonga ao an-trano, amin'ny 11 alina, amin'ny 11 sasany alina vao tonga ao an-trano, nefa miala ao an-trano amin'ny 8 amin'ity fitadiavana an'ity vola maraina atoandro hariva ity a, de tsisy fotoana intsony mihitsy aho. Fa rehefa misy fotoana vao manao vidéo, fa tsy dodosanareo ako satria sady tsy karamaina ako no tsy karamaina koa nareo. De zay fa mahandrasa tatana. Fa manao live matetika eto ary a. Rehefa manam-potoana kely, alahady, latsinainy, androany zao férié, de androany aho vao mba afaka nivoaka kely nirenireny nitady izay ho anjara, satria ahoana moa fomba ahitanao ny vadinao raha midy an-trano foana ianao? Zay tokoa ny tsy azoko mihitsy e. Hoe ianao zany tsy tia mivoaka, za zao tsy tia mivoaka ny trano mihitsy, de zay aho vao tonga saina hoe zay zany mety tsy ahitan'ilay vadiko anahy mihitsy, satria za ve hoe avela misokatra ny trano ay! Sa ve hoe avela misokatra ny trano rehefa hariva ny andro? Zay no atao ngambany. Fa zay fa mampamangy daholo.